Avantsika rehetra ho anao izay nametraka fanontaniana na tsy nametraka fanontaniana fa te hirotsaka mpilatsaka an-tsitrapo ao amin'ny firenena mikambana dia nataoko ity vidéo ity hamaly an'izay mety ho fanontaniantsika ary indrindra hanampy antsika hoe ahoana ny fomba atao sy ny etapy rehetra arahana amin'izany. Ety am-piandohana aloha dia mariako fa tsy ofisialy ity vidéo ity fa raha misy fanontanianao tianao manitikidika tianao apetraka dia apetrao amin'ny page Facebook ny programme volontaire des Nations Unies Madagascar na mandefa email amin'izareo. Voalohany indrindra aloha programme des Nations volontaire des Nations Unies tsy ohatran'ny fikambanana tsotra, izany hoe miditra fotsiny ianao dia miditra ohatran'ireny fikambanana tsotra ireny, fa izy dia misy mamoaka offre izany izy dia ianao mamaly raha mamaly an'izay offre izay ny profilanao dia mamaly an'izay ianao. Ndao angatsika hijery hoe izany fijerevana izany offre izany. Ny anahy aloha izany jereko dia atao ny page Facebook foana fa zareo manana site web ty hoe unv.org ty ny site web an'zareo, fa ato anaty page Facebook izany matetika zarainy ato fa matetika koa nefa mety tsy ho zarainy ato daholo izay offre misy rehetrarehetra. Aty ambany aty zao nisy offre anankiray nahaliana antsika, offre aussi assistante administrative et financier 12 mois renouvelable agence haute PNUD. Dia rehefa le teknika foana le atoroko rehefa mahita annonce ohatra zao tsy mionona eo amin'ilay hoe mamaky fotsiny dia j'aime fa miditra tantan'ity lien ity mihitsy. Dia rehefa miditra anatin'ny lien iny ianao dia hoentin zareo makany amin'ny login aussi izy, mety ho any amin'ny page ohatr'izao zany. Raha ohatra ianao mbola tsy manana compte dia mamorona compte, izany hoe eto amin'ity hoe don't have account sign up now. Fa raha ohatra hoe efa misy compte zany efa manana compte dia efa manana compte ao dia tonga dia ampidiriko fotsiny izany iny dia login ohatran'ireny miditra amina site tsotra ohatran'ny Facebook ireny zany. Dia hozy izy hoe complétena hozy izy aloha ny profil zay ianao zany vao afaka mandefa application anankiray. Ny anahy zao ty mbola tsy complet dia complet hozy izy ny profil donc ataontsika hoe complet dia daholo zany io ny anaranao, date de naissance, taizanao na ianao le ny UNV dia ampidirinao ao ny photocopie ny copie amin'ny passeportnao dia ampidirina ny adresy ny compétence technique miaraka amin'ny proof na nahavitanao asa anankiray attestation de travail zany na certificat de travail. Dia afaka mampiditra IT skills, other qualifications, languages dia professional experience ampidirinao eto koa ny expérience professionnelle anao dia référence. Dia satria moa zany zao mbola tsy nanao ninina tamin'ity mihitsy fa alefako hoe submit ihany aloha nefa tsy manaiky mihitsy izy fa ampidirina daholo zany fa tiako ampiseho antsika fotsiny manko hoe ohatran'ny ahoana le mi-apply an'ilay izy rehefa nahita an'ilay offre zany ianao. Andao fa hiverina hijery aiza daholo misy an'ilay offre. Hitanareo eto amin'ity misy ohatrany hoe DOAT descriptions of assignment ny anaran'io dia ato daholo zany le offre rehetrarehetra mipetraka. Dia andao range hoe tsika misy filtre afaka ampiasanao tsara zany ty filtre ty hijerevanao hoe ina le zavatra tadiavinao. Tadiavintsika zao on site le zavatra tadiavintsika ty fa tsy online. Dia assistant izy teo dia apetraka hoe izay fotsiny afaka mijery antsika hoe Madagascar dia apply filter io zao fa mivoaka le izy dia tonga dia pendesintsika fotsiny iny dia mipoitra ilay izy dia eto amin'izay ny détail iny indray lesona le voalohany teo mamaky foana aloha 12 mois hozy izy le contrat
roa le position eto Antananarivo de mijery mamaky zavatra ataonao zany de gestion financière, gestion administrative, gestion logistique. Maherin'ny 17 taona miakatra no candidat idéal amin'ity de malagasy manana 3 taonana traikefa ianao amin'ny resaka appui gestion administrative, mahay teny anglisy teny frantsay sy ny sisa zay tsy voatanisa. De eto ambany eto misy formation hafa hoe iza daholo ekipa miara-miasa aminao sy ny zavatra hafa. Vita zay de apply izy tsika averiko rehefa vitanao aloha mameno tsara le profilanao teto de mise à jour tsara le profil zay vao hoe apply le izy. De rehefa apply le izy tokony mahazo email ianao. Zay indray zavatra tiako zaraina amintsika nandritra ny ty VN ity de mino fa maro amintsika nandefa dossier, maro amintsika koa no anao mise à jour na profil fotsiny anokatra compte anao mise à jour na profil satria be opportunité eto na au niveau national na au niveau international afahantsika mitrandraka foana ary mianatra foana de mankasitraka antsika.